Ny teny zaraina izay omenantsika anio indray ry havana dia ny teny voasoratra ao amin'ny Jeremia toko faha 8 vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe izao no lazain'i Jehova, andeha mividy tavoara tanimanga ary maka antom-panahy amin'ny vahoaka sy antom-panahy amin'ny mpisorona. Midika izany ry havana fa mila mifidy mpiara-miasa isika, olon-tsotra sy mpisorona hiaraka hilaza ny hafatry ny tompo araka ny voasoratra ao amin'ny Jeremia toko faha 8 vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe dia mivoah ho any amin'ny lohasahan'ny taranaka Inoma izay ao anoloan'ny vavahady ary sota ary toroy eo ny teny izay ho lazaiko aminao. Ny hafatra tena tian'Andriamanitra ho ambara dia ny voasoratra ao amin'ny Luka toko faha 1 hoe raha ny mahery mivonona amin'ny fiadiana no miaro ny tranony dia tsy haninona ny fananany. Ny toriana izany dia hoe Kristy ihany no mpiaro azo antoka. Manasa anao ary ny tompo hitory an'izany dia ho tsapanao izany hoe manoatra noho ny mpandresy ianao miaraka aminy. Mara-peona tompoko.